Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Saranga. Tantara nosoratan'i Nyako Eseji. Novelomin'i Ary, Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Salohy, Kaina ary Miaritiana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Oadray, fa atao mbola tsy tafafoha foana nareo ry maman a! Papa ary efa tena efa sasa-miandry mihitsy. Hay ve Jeremie efa any anaty fiara e! Vetivety re ry Jade a! Fa ianao koa izany. Efa adiny firy kosa ve ry maman a! Mahamenatra mihitsy raha antsika no hoe taraiky eto ka! Eny ho ahy e! Hanao kiraro aho dia. Izay sisa no ataoko dia ndao ary moa e! Adiny firy ve nareo ry Olivia? Ao miakara amin'izay, manahirana mihitsy ka. Andro iray io ve ry Jeremie dia tsy mba hanao metimety ah! Vadin'ny PDG anie aho e! Mila mba. Aa, andao ka! Ela be izany ry maman a! Maninona nefa raha mitondra fiara se e? Eny hoa! Mandehana amin'ny fiara hafa ianao ka! Tssy, nahare koa tsy. Zay zany ary e! Zay fa tonga dia lasa zay a! Ok ok! Tena reraka akia za. Nefa mbola andeha hibata entan'olona be dia be. Dada oa aza mbola manao reraka aloha. Vao avy narary anie ianao e! Aleo fa andeha hanao an'ilay cours aho dia avy eo manampy an'i dada amin'izay azo anampiana an! Zany an! Dia sao dia any indray ndry dia tsy hitombina ny fianarana any an! Fa aza dia manabe ny amiko. Eny re ry dada a! Oay, fa saika adinoko marina. Ny écolage-ko anie dia mbola tsy vita nefa ny androany no farany e! Eh! Dia hanenjika asa be indray za zany vao azo an'izay. Ny tahiry tato nefa efa lany tamin'iza narary ireny. Ô ry dada a! Sao dia tokony tsy hanao an'ity cours préparatoire ity hoa za e? Aa ka! Tena aleo mihitsy ajanona. Dia aleo koa tsy hanohy ambonin'ny bac intsony aho. Tena sahirana anie tsika e! O ry anjara a! Dia avelao foana fotsiny indray ve mba faniriana ho tonga mpitsabo? Ny faniriana ny olombelona ry Dada a! Fa an'Andriamanitra ny fandaharana an! Tsy manana fahafahana ho amin'izany tsika. Dia hijanona izany ry? Ie. Zao aza ve vola alohan'ny fanomanana tsy hitantsika dia vao maika raha tafiditra, ny droit sy ny sisa aa ka. Tena nahafinaritra iny fety firaisan'ny société rehetra teto Antananarivo iny a! Ee, hita hoa tena nahafinaritra iny a! Fa tsy haiko raha nahatsikaritra an'ilay tovovavy zanak'i PDG an'i Ronnie ianao? I Candice? Candice moa izy teo sa iza? Le vao tonga avy any an-dafy iny? Ie, iny mihitsy. Tsikaritra ve iny ka? Ah, toa nahita azy sy Jade niresaka mantsy ankeo iny. Hitako amin'ny antsipiriany tsara mihitsy ilay izy teo ka. Fa mahafinaritra ilay tovovavy a! Manan-kaja ny tsara tarehy ohatry ny vazaha zany, sady lava volo a! Eka anie mba le ao an-tsaiko no ao an-tsainao. Hum. Eo indray Olivia dia mitady ho ratsy saina a! Hanetry voninahitra ve hoa za aminao e? Hein? I Jado no ampiarahana aminy, azonao? Tiako mantsy hoe izy no vinantoko. Hay tena mitovy eritreritra isika ka! Dia ahoana izany no atao? Humm, milamina aloha enao e! Mbola hita eo izany. Jady ihany no anton'io. Eny re e! Aleo aloha za hisaika kely ka! Tena reraka loatra an! Hay, ndao ary e! Eny ho'a! Vetivety ho'a izany ho aty, Papa koa izany? Tsy mba azo resahana fa fotoana fohy kely fotsiny nge za no eto e! Mba manararaotra kely! Za rery ka! Fa tsy maninona zany re e! Aza matahotra ianao! D'accord! Bisous papa! Mahasosotra mihitsy koa papa ka! Tsy maintsy mody aloha hono. Aiza ary no tokony ahitako an'i Jade e? Tena tiako anie izy iny e! Sady bikàna, tsara tarehy, lava, lava orona, ny volony koa amin'izay an! Tele firesaka ny tamiko omaly iny. Andeha hatsaka rano aloha ary Dada an! Avy any aho mamita an'ireo lamban'olona ireo. Ny rano andrahoantsika vary manko ato tena tsisy intsony. Eny re tsia. Dia malaky ndry a! Sao dia tsy mainainga an'io ireo ko. Ie, lasa ry loha e! Ndry le zanako e! Raha mba manana ny ampy mantsy isika. Raha mbola velona teo koa ny reninao ohatr'izao efa mba afaka nianatra tsara. Tsy mba nizaka an'izao vesatra be izao ianao. Atao ahoana e? Izao angamba ny lahatra. Dray! Tena variana teto aho marina. Aleo aloha handeha hitaona an'ireto hetran'olona ireto indray. Ary handeha ho aiza ianao ity ry Jade a? Nga moa tsy hoe tsy mianatra nareo androany? Azafady maman fa adinoko ny niteny hoe misy zavatra jereko kely izay any ivelany any a! Eny e, efa lehibe ianao re e! Za fotsiny mba manontany, ary ny hevitrao amin'le hanohy fianarana any andafy ne mbola tsy henoko ry Jade e! Tsy nolazainao mihitsy manko e! Za ry maman tsy mazoto amin'izany ka! Tena an! Aleo eto an-tanindrazako ihany no tiako handratoko fianarana ka! Fa nahoana kosa e? Ka zany ko! Jereo ny olona iray société amin'ny papanao. Maninona? Any andafy daholo ny mianatra ny zanany. Dia ianao? Aza manao an'izay hampietry voninahitra eo ianao ry Jado ka! Maman a! Araka ny teneninao teo a! Efa lehibe aho. Aza sakanana amin'izay safidiko mihitsy aho. Raha ho fiarovam-boninahitrareo fotsiny loha dia za tsy hianatra any izany mihitsy. Fa raha hoe tsara ny fampianarana any dia mety hazoto ihany aho. Nefa tsara lavitra noho izany nge ny eto e! Tsara lavitra noho izany mihitsy ny fampianarana eto. Tsy ekeko ny hoe any aho dia avy eo dia taraiky miasa any. Ny olona an-tanindrazany daholo dia velona ko maninona aho no ho any? Fiainana mandalo ity ve ry maman dia ho laniana amin'izany a? Tsy aleo izany vola izany hanipitsika ny sahirana? Hum! Mankaleo any rediredinao ry Jade a! Ie! Dia lazao fa mirediredy indray ary aho e! Izay ny ahy ny fiainako e! Za ry maman tsy hanaiky ho andevozin'izany kolontsain'olona izany mihitsy a! Na ny fiantsoko anareo nanazara anareo ahy aza tena halako mihitsy. Maman e, papa e, gasy anie tsika ry maman, hay, mama mantsy e, gasy nge tsika ry mama e! Jady a! Fa enao ve dia efa adala e! Nga adinonao fa metisy anie ny papanao e! Ie, fa enao gasy, sady tsika eto amin'ny tany malagasy no mipetraka. Aa, aleo aloha za andeha fa ohatran'ny tena mivoana koa izany resaka izany ka! Mazotoa maman e! Misaotra indrindra e! Oay! Jady io mivoaka ny tômôbila io. Ela izay mba nitediavako azy izay fa izao vao hitako. Aa! Alaiko mihitsy ny adiresin'io avy eo ka. Andraso anatiny eny. Jade! An? Candice marina? Manahoana ianao? Bonjour! Ça va elah? Hum. Zao ve lesy elah vao hitako? Na ndry koa aza zao vao hitako. Fa andeha ho aiza ndry an? Manararaotra mandehandeha rehefa mba tonga eto Mada e! Zany e? Ary elah andeha ho aiza? Ndeha hijery zavatra ato ambadika kely ato fotsiny aho ka. Hay! Afaka miaraka amin'lah ve za zany? Andao raha tsy mampaninona andriko. Zany? Ndao ary e! Hum. Fa za anie ry Jade nitady anao foana e! Nahafinaritra anah le fihaonantsika tamin'iny. Dommage tokony naka numéro anao aho. Hum, ao fa omeko an-dry avy eo e! Fa oviana marina moa izany ndry no miverina any an-dafy e? An? Dia aiza koa le an-dafy hiverenan-dry? Mety après un ou deux mois eo e! Dia any Allemagne lesy a! Hay ve? Hum. Efa mba niresadresaka ny heviny taminao ve Jady ry Olivia? Sii! Hafahafa mihitsy iny zaza iny e! Tsy handeha hono izy fa ho eto ihany e! Ny olona hono eto dia velona ko izy haninona any? Hum! Mila tambatambazana izy e! Efa hatramin'ny kely mihitsy izy be be di-doha io. Aa ka! Teneno izy rehefa tonga eo dia hitanao. Fanina mihitsy anie aho tamin'ny valin-teny nataony teo e! Eny e! Aleo fa hita eo rehefa tonga izy. Fa dia hanala baraka mihitsy iny raha izany a! Ohatran'ny hoe za no tsy mahavita. Ary hono hoa e, nanahoana ilay vehivavy? Iny koa tsy mbola niresahanay mihitsy. Hay? Ie, fa andao aloha hidina hisakafo amin'izay fa efa vitan-dRasoa izay e! Ndao ary e! Tsika ve hiandry an'i Jade eto nefa tsy fantatra izy na amin'ny firy na amin'ny firy vao tonga? Andao ary e! Ahoana papa sy maman a? Zay vao hoe hisakafo, hay ianao tonga. Ndao tonga dia any an'efitra fisakafoana ary fa taraiky e. Ianao io indrindra manko izay lazaiko izay. Aa, vetivety aloha hanatitra an'ireto vetivety aho e. Ary haingana se ry Jade a! Io. D'inona izany no nataonao tany ivelany tany ka nahataraiky be anao toatran'io ka? Ka tsy haiko na tadidinareo le le resako tamin'izay hoe vao vita ny mémoire-ko a! Dia hanao an'le akany fitezana zaza kamboty ireny aho. Dia efa eo am-pitadiavana an'izay mihitsy aho izao io. Tsara aloha ny hevitrao e! Fa. Fa zao e, zao, tokony mandeha manohy fianarana any an-dafy se ry Jady a! Papa a! Tsy mbola nieritreritra an'izany mihitsy aho ary tsy hieritreritra an'izany mihitsy koa. Io akany io izao no. Ah ry Jady a! Raha ze izany a! Aleo avy mahavita fianarana se manao an'izany ka! Haninona any an-dafy ary papa nefa ny mpiray tanindrazana amiko mijaly a! Haninona handany vola amin'izany fianarana an'izany any ivelany any a! Zanako a! Raha izany a, aleo fa tantanako le akany dia aleo ianao mianatra. Ie, zay mihitsy. Maman a! Ahoana? Io a, atao amin'ny fo. Hatramin'izay ianao afaka nanao an'io tsara, ny fotoana nisy, ny vola tsy lazaiko intsony. Dia hoe zao ianao vao hanao an'io dia ho ataonao tsy amin'ny fo akory fa ho fanambatambazana mba handeha fotsiny? Aa! Aleo za no any aloha e! Ao aloha hohaniny ny sakafo fa za rahateo nge mbola handeha hiverina hiasa e! Hi! Nareo ihany io ko! Hum! Dia ok izay izany e! Mazotoa zanako! Dia za zany ahoana? Mazotoa koa ianao e! Mazotoa nareo e! Zy! Ary fa inona hono ky no atao eo amin'io trano be vao amboarina eo ampitan'ny paompy eo? Toa hoe akany fitaizana an'ireny zaza kamboty sahirana ireny hono ry dada. Nefa tsy haiko aloha e, izay fotsiny no henoko. Izany e? Ary iza no miandraikitra an'io? Ohatran'ny hoe olon-tsotra ka! Tokony mba izany daholo anie ry dada no ataon'ireo mpanambola ireo e! Eny tokoa hoa retsy. Andao hatory amin'izay tsika mianaka fa mbola be ny atao rahampitso e! Ie ndao ary e! Dia tsofy amin'izay ary io jiro io anaka. Dia tafandriamanitra izany zanako izany. Ie dia tafandriamandry koa dada. Tena reraka mafy aho izany. Izay marina ilay fiainana sy ny sarangany e! Misy olona dia natokana hiadana sy tsy ory ninininona mihitsy. Fa dia misy natao hiaina anaty fihafiana tsy hay hoe tena izany ve ny lahatra? Sa tratran'ny ozon-dratsy sy ny hoe efa kodiaran-tsarety ny fiainana e? Oay! Hay ve ndry e! Manahoana? Ary taiza no nahitandry ny tranonay? Salama, fanontaniana re izaho a! Ianao izany no maman'i Jade? Izaho no Candice e, zanak'i Monsieur Edouard, PDG an'i Ronnie e! Hay Candice no anaranao? Ndao mandrosoa aloha e! Ie! Tsy izany manko fa hitady an'i Jade aho io. Izy mantsy niteny fa hoe tsy mankany am-pianarana hono androany dia izay no nandalovako. Ao ary mipetrapetraha aloha e! I Jade nefa izao mbola tsy ato fa vao lasa nivoaka teo. Fa tsy maninona fa afaka miandry azy ndry ka! Izany an! Sady mba namako eto koa moa e! Mangina anie aho eto e! Za koa anie tsy dia maika e! Fa nandeha nankaiza hono izy? Dia tsy haiko akia fa tsy niteny izy an! Zany? Mety lasa any amin'ny olon-tiany ngamba e! Aa! Tsisy an'izany ka! Aiza moa ny halalanao an'ze ataony any e! Any am-pianarany any ohatra. Aa! Zay no tsy haiko ka! Fa inona no mahatonga an-dry manontany an'izany? Sa miaraka angaha nareo? Aa tsy tsy miaraka izay ka! Aza mandainga eo moa e! Sao dia miaraka? Tsara anie rankizy izany ka nareo samy zanaky ny ambony no mifankatia e! Tiako loha e! Izany hoe tianao izany raha miaraka izay Jade? Humm! Eny akia! Tiako tena tiako mihitsy! Tsy hoe hiaraka fotsiny fa ho mpivady mihitsy ka! Hah! Tena mandreraka mihitsy ity maka rano ity ka. Jereko anie izany filaharana e. Hay, izay mba mba feno ny ahy. Dia aleo amin'izay handeha ka. Kay! Azafady ramose a! Voadonako ianao dia nitobahan'ny ranoko. Aa ka! Tsy maninona ka! Mavesatra koa ny ranonao ko! Ao! Ao aloha entiko ny ranonao e! Ao! Aa! Ok izao fa aza misahirana ka! Izao paozinao izao ve dia hitondra an'ity seau ity? Aa! Sady sao maika ianao ka! Hum, tsy maika aho ka! Nanara-maso kely an'ity trano ity fotsiny aho fa ao, ao, ao hoentiko ny iray e! Eny ary ity ary e! Mbola lavidavitra anie ny hitondrana anazy e! Fa hay ve ianao no tompon'io trano io e? Ie, za no tompon'io. Fa Jado aloha ny anarako e! Faly mahafantatra ramose, za no i Anjara. Ee, torak'izay koa kia. Ny fitsikiny, ny fijeriny, ny volony, tena. Efa io aloha io ny tranonay ry Jado moa izy teo? Ie. Ie, dia misaotra betsaka nanatitra. Aa, tsisy isaorana akia. Ao izany nareo no mipetraka? Ie, ato izay no mipetraka. Aa. Fa zay aloha fa veloma Jady a! Eny ary e, mandra-pihaona i Anjara a! Zao ve ianao vao tonga? Candice anefa tonga teo nitady anao. Candice? Fa nanao inona teo koa? Nitady anao izy hoa. Ohatra e! Tsy azoko koa izany. Eh, hitady ahy ve dia tsy mba miantso aloha na hoe mba mampahafantatra ahy mialohan'ny handehanana aty? Aa, tsy fantatro izany fa teo izy e. Humm, dia ahoana hono ozy? Tsisy atao hono izy dia mba naka tiako dia nolazaiko azy fa tsy mianatra ianao. Rahoviana? Rahampitso io e! Dia handalo eo indray hono izy izany. Aa dia mbola tsy haiko ry maman a! Tsy haiko izay ho programako rahampitso eo. Aa mipetraha mihitsy aloha ianao ry Jade a! Fa ahoana indray e an? Reninao anie aho e! Ary izaho no mahare mangirifiry amin'izao. Tsapako fa lasa nisy elanelana be tsika mianaka. Tena mahatsapa an'izany mihitsy koa ary maman a! Saingy aa! Mila amboarina io e! Sady aleo mihitsy aloha handeha ho any an'efitro vetivety fa rehefa avy eo indray tohizana izany. Zay a! Eny ary re e! Dia sanatria ve ka hiraiki-pitia amin'i Jady aho e? Tsy hay na mahatsara fanahy azy ny nanampiany ahy. Nefa izaho ity dia mieritreritra zavatra hafa ko. Dada koa ilay nahita anay aninkeo iny efa nampitandrina ahy hoe sao misy ambadika hono, tsy hay hono na mpangalatr'olona andangolango iny. Aa, boda be izany saiko izany ka. Fa ity za lasa tia azy ity no manahirana ahy ko. Ary toa taraiky be ianao izany androany e! Eh, be be asa ary Olivia a! Tena taraiky mihitsy aho. Ny embouteillage koa moa tena mandreraka mihitsy ka. Zany e! Fa zao re a, na handalo teo Candice. An? Izy ty Candice de inona koa ty mahafalifaly anao? Le tiantsika ho vinanto iny re e! Hay! Azony tamin'i Jade hono ny adiresintsika. Tsisy atao hono izy dia nanala fahanginana ahy teto e! Toa hitako tia an'i Jade izy iny an! Hay! Jade sisa zany! Amboary ry Olivia a! Aiza ianao nahita vinanto ohatran'iny intsony e! Hein? Ka eny hoa e! Efa niezaka naka ny fon'i Candice ny an-dalana anie aho mba ho tia antsika e! Aiza koa izy no hahita rafozana ohatrantsika izao sa? Ka zany mihitsy nge eny ary e! Fa noana aho ka! Reraka koa aho zany fa aleo aloha hisolo akanjo kely dia hisakafo tsika avy eo. Dia malakilaky ary ianao e! Ie! Ah, taraiky be papa zany androany a! Nanao ahoana ny asa tao? Ah, tena mandreraka letsy ny embouteillage e! Zany e? Bonsoir aloha se e! Bonsoir. Ah, Aleo aloha za hisaika kely dia avy eo tsika misakafo. Ok ary e, ok papa a. Ody ô! Ody e! Aiza koa ary ze olona ato? Manahoana ô? Fa ahoana ianao izay? Salama tompoko, mba saika hitady kely an'i Anjara ange za azafady e! Ao ve izy? Tena mbola tsy ao izy izao a! Zany ve? Mbola nandeha nanasa lamba any izy. Zany e! Fa ianao moa zany no rainy raha tsy mahadiso? Ie, za no rainy tompoko. Hitanao ny bassin? Le ery akaiky eo amin'ny paompy ery? Dia eny izy no manasa lamba. Ary fa inona kay no tadiavanao azy e? Ieny e! Dadany ianao. Zonao mihitsy ny mahafantatra an'izany zavatra izany sady efa lehibe koa ange izy iny e! Vao indray mandeha izay no nihaona e! Saingy mahafinaritra ahy izy iny a! Za koa amin'le mijerijery ny asanay aty dia mba mandalo mijery azy ny tena marina e! Hay ve! Ndao ary fa ho entiko any aminy ianao e! Haniditra vetivety aloha dia hiaraka isika. Aa! Aza dia misahirana ny amin'izany re ianao e! Hitako anie io fanasana lamba io e! Raha mbola sahirana ianao dia afaka tsy miaraka amiko ka! Akaiky koa nge io e! Aa ka! Hanampy azy eny mihitsy aho fa ndao hiaraka eny fa tsy maninona e! Hay ve? Ndao ary e! Zay fa handeha haniditra any vetivety fotsiny aho dia tamy e! Andrasako eto ianao ary e! Eny ary. Toa ela be koa ty Jade ry. Ataovy hoe maman akia. Eny ary ko! Fa angaha moa izany izy tsy noteneninao hoe ho aty za androany? Izy koa ary moa mba efa nandefasako message ihany hoe ho avy aty za dia tsy novaliany akory. Tena tsy azoko mihitsy koa izy iny ka! Sao dia mba efa misy olona miaraka aminy ary any ry maman a! Ianao no tia ahy fa Izy tsy mivaky loha mihitsy. Efa mba maneho fihetsika fa tia azy aho fa ee. Zao no lazaiko an-dry Candice a! Tsy miala afa-tsy ndry izahay a! Tsy mila hafa ankoatra an-dry koa! Aza matahotra sy manahy amin'izany e! Izany a! Eny e, ekeko izany, fa izy anie no tsy miraika amiko mihitsy e! Tsy dia izany loatra akia. Sahirana amin'ilay fanamboarana an'izao akany izao izy dia mifantoka be ihany e! Fa zao tokoa kia, maninona raha midongy miaraka aminy ndry e? Aleo fa rehefa tafaresaka ary izay avy eo dia hita eo e! Mety izany, fa andao aloha tsika hiaraka hijery zavatra any an-tsena any e! Ah, izany ve? Tiako be mihitsy zao zany ry maman a! Hiomana kely vetivety ary aloha za e! Ok ary e! I Anjara a! Tena marina ange izany e! Tena tia anao aho ah! Vao nahita anao aho dia tena babonao mihitsy. Eny e! Henoko anie izany e! Fa tsy tena haiko izay fahamarinany ko! Vao haingana anie tsika nifankahalala e! Tsy mahafantatra ny momba anao akory aza aho. Raha izay izany ry Anjara no olana dia ho entiko ho any an-tranonay ianao ah! Sady sao dia mantsy hoe heverinao hoe efa manambady aho na hoe zavatra hafa ohatran'izany? Aa! Ianao izao no ho alaiko vady mantsy ko! Eny e! Fa aleo aloha za hieritreritra tsara ry Jady a! Zany an! Tsy maninona ary fa andriko foana ny valin-teninao e! Averiko foana anefa fa tia anao aho ry Anjara a! Fa tena tsy mba nampoiziko hoe olona mavomavo ohatranay izao no hampitsiry ny fitiavanao an! Hum! Tena tsy tiako mihitsy izany teninao izany a! Izao ry Anjara a! Ny fitiavana tsisy idiran'ny saranga izany mihitsy. Tiana fotsiny aho dia zay! Hay! Fa hono tokoa a! Firy M izany ianao no nijanona nianatra? Afaka baka teo ary Jady a! Izany hoe saika mbola hanohy fa tsy ampy ny enti-manana e! Hay ve e! Ao ary fa ho hitako eo ny atao e! Za foana ity matimaty amin'i Jady fa izy tsy miraharaha akory. Efa ho tapa-bolana aho izao no mankany amin-dry zareo foana. Vao mainka aza anefa izay no mampisy elanelana eo aminay. Ny reniny fotsiny no sahirana ery manao an'izay hihaonanay sy hoe iarahanay fa rehefa izay tafaresaka tsisy n'inon'inona akory. Mafy ihany rehefa aty ka. Soa ihany fa nihemotra kely le rentrée anay. Mbola afaka manantena azy ihany aho izany mandra-pahaloko. Huh! Tia ahy ihany Anjara a! Tena sambatra be mihitsy aho manana azy. Tena tiako izy sady huh! Hitako tena tia ahy koa. Humm! Mahafinaritra mihitsy. Odry! Hay ve se efa ato e? Hay papa! Neveriko fa tsy ato ange se e! Ka Candice aho efa ho adiny indray ao ambany ao zao miandry an'i se foana. Fa maninona aty foana zany Candice ry papa a? Oh ry Jady a! Fa se ve loha zazakely e? An? Olona efa hita fa tia an'se dia hodiana. Nareo kosa efa haiko zany e! Nareo no mbola mampanantena azy ihany. Za ry papa a! Efa manana ny olon-tiako aho. Haa! Avy eo resahana izany fa ndana aloha se makany fa tsy mety izany e! Ndana aloha makany aminy. Eny indray ary ko. Manao ahoana Candice? Bonjour elah! Hay ve elah tao ihany e! Tahaka izay za tonga dia nakao. Ka za koa anie vao teo no nahalala hoe hay ianao ato e! Humm! Dia ahoana? Fa tsisy atao elah zao. Humm! Tsisy loha hatreto. Ka andao ary handehandeha izany ko. Eiss! Ahoana re izany e? Andao moa e! Eny e, fa tsy ela be any nefa a! Papa sy maman a! Lasa aloha izay ary e! Papa sy maman a! Tsy haiko ry dada fa ohatran'ny hoe te handroso ny raharahanay sy Jady izany aho. Marina fa nandroso soso-kevitra ny hiverenako hianatra izy. Fa raharaha indray izao no ohatran'ny hoe ato an-tsaiko ko. Saro-piaro amin'ireny ankizy vavy mijerijery azy aty indray ny zanako marina. Ka izany mihitsy ko. Na mba hoe asiana dingana iray dia afaka mbola mianatra ihany aho avy eo. Ndry ihany io e! Efa lehibe ndry izao. Fa tsy afenina aloha fa mahafinaritra le vinantoko a! Ka zany indrindra manko e! Zay mihitsy no tsy afozako azy ry dada a! Aa fa aleo aloha za ny any amin'izay fa andeha hanatitra an'ireto lamban'olo ireto aho an! Ndao ary e! Sady za koa andeha hanao sakafontsika. Eny ary e! I Anjara a! Efa nolazain'i Dada ny hevitrao, dia tsy maninona, afaka miroso tsika ka. Afaka atao izany. Dia rahoviana mety amin-dry izany? Aza mampime eo ry Jady a! Fa ahoana indray? Ny daty no anontanianao anà nefa izaho raha mbola tsy noentinao tany amin'ny ray aman-dreninao akory ve dia tokony hampahafantarinao an'azy aloha a! Hay ve izany no tian'ilay malalako e! Afaka tanterahana izany ka! Dia rahoviana ary ianao izany mba ahafahako milaza an-dry zareo e? Hein? Ko na zao dia zao ara dia mazoto aho ko! Aiza koa? Nefa sao dia hoe tampoka loatra amin zareo indray? Huss, tsisy tampoka izany fa ndao fa tsy maninona ary e! Zoma androany. Papanay tsy miasa androany mandra-pahariva fa mety hoe amin'ny roa eo tonga ao an-trano izy. Ka tsy aleo izany tonga dia handeha tsika? Izany? Aleo ary aloha za hiomana e! Sady miandry an'i Dada vetivety koa tsika. Mahay kely ange izy izany e! Haingana ary ndry e! Eny ary e! Zany efa ao an-tokotany zany ny tômôbila an'i Jade. Ry papa sy maman koa ela be ery ihany. Ohatry! Fa iza koa iny vehivavy miaraka amin'i Jade iny? Huh! Mpanampy vaovao sa olona any amin'ilay akany? Hum! Mandroso kely. Hay ve Candice ato e? Aiza maman? Tonga teo papa tamin'ny 12 dia niaraka lasa any ry zareo. Ah! Manao ahoana ô? Salama. Ary izy no iza? Mpanampy sa? Ah! Izy no i Anjara. Sady tsy mpanampy izany izy ity fa olon-tiako ah! An? Dia izy kosa akia no i Candice ah! Naman'i mamanay io. An? Faly mahafantatra tompoko. Sh! Fa maninona izy no tonga dia lasa lesy? Hum. Sady andao aloha tsika ho any ambony dia any miandry an'i papa sy maman ka. Sa ve lesy nanafintohina azy ny fitafiko? Nijereny ambony ambany anie aho teo e! Sady hafa be mihitsy ny fijeriny. Hum. Aza be eritreritry ny amin'izany ry e! Ka mavomavo za tsinona ko! Jereo ny paoziny dia jereo ne za e! Izy toa olona tsy kasihan-doto mihitsiny. Eny e! Avy any an-dafy izy iny. Izay mihitsy nefa ilay toe-tsaina tena tsy tiako e! Aa! Sady aza be eritreritra fa ndao ka! Ajanòny hoe aloha ry Jérémie ny fiara a! Ohatran'ny hoe Candice iny ampita iny, sady toa mitomany, hitanao? Io. Eny marina. Andao aloha hivoaka hanatona azy e! Andao ary e! Candice, fa maninona ndry? Fa maninona hoa ndry e? Fa misy inona ry Candice a? Tonga ao Tchad e! Mitondra vehivavy. An? Dia hoe olon-tiany hono. Mitonia aloha ianao e! Fa ohatran'ny ahoana izany vehivavy izany? Eny hoa. Ao e! Mbola ao ry zareo. Aleo za handeha ka. Tsy misy taxi fa zay, lasa aho. Aa, andraso aloha ry Candice a! Lasa izy. Aa, andao aloha hody ry Olivia a! Hijery an'izany olona ao an-trano ao izany. Andao ary moa e! Ela be koa ty Jade eo amin'ny douche foana ka. Aa fa tena mahafinaritra aloha ato amin'zareo e. Jereo anie izany fanaka e! Ny efitra malalaka ery. Dia mba ohatry ny ahoana ary izany ray aman-dreniny izany? Hay, misy olona marina kay izany. Io ve izany ry Jérémie? Aiza izany? Io. Dia aiza Jade? Jereo ity izy. Dia eo amin'ny salon-ko eo. Maty hasina ny tranoko marina. Hum, andao aloha hiditra eo e. Chut! Manahoana tompoko ô? Andriamanitro ô! Tsisy namaly zareo fa za fotsiny nivandravandray ny fijerin'ny zareo amin'io an! Ha! Ndry izany ilay hoe olon-tian'ny zanako? Tsy mila ohatran-dry mihitsy izay. Ndehana mandeha any fa mahatsiravina. Tsy adala izay ka ny zanakay no ampiarahanay amin'ny olona ohatranao. Hitanao ilay hoe Candice teo? Iny ny fofombadin'ny zanako. Eh eh ela be zany fa lasa ianao mandeha ramatoa kely ty a! Lasa mihitsy. Hay ve efa ato ianao e? Ary fa, fa maninona ianao? Dada, tsy tian'ny ray aman-drenin'i Jady aho e! Mahantra hono, mahatsiravina, dia misy an'izany Candice izay koa, dia hoe izay hono ny vadin-janany. Mitonia aloha ianao zanako a! Dia ahoana hozy izy Jady amin'izany? Ka izy anie tsy teo tamin'izany fa tany amin'ny douche e! Tiako anie Dady Jade e! Tiako loatra izy! Ndry. Ao aloha mangalà aina e! Za anie ny sahirana eto raha sanatria ka maninomaninona eto ianao e! Ao aloha mitonia hoa! Ao fa hita eo foana ny vahaolana amin'izany dia mangina amin'izay moa e! Mody ô! I Anjara a! Alao rangahy tonga dia hiditra. Oadray, i Anjara? Fa maninona ianao? Tena azafady Anjara a! Aza miraharaha an'izay teniny any ry fa za ange za tia an-dry jerena e! Zany moa e! Manahoana aloha dada e? Bonjour Jade. Manahoana? Mandroso. Mandroso ao fa ao mamanay e. Jade a! Fa to. Fa maninona ianao mihafahafa be e? Sy mbola maika aho e. Sy. Jade a! Endraso moa aloha e. Andao mandroso akia. Jade ve mahagaga e! Aleo andeha any izy aloha. Bonjour aloha maman e! Bonjour ndry! Fa inona izany no nanafaran'i maman anah aty? Hoe plan ahoana? Mipetraha aloha ndry e! Hum. Ah. Zao an! Hotokanana rahampitso sabotsy le akany. Hum. Nanasa olona betsaka akia Jade a! Dia le sipany iny koa ao an! Ka zao, simbaiko daholo aloha ny fiara anio hariva an! Dia rahampitso le rehefa handeha sady maika iny izy no mahita an'izay an! Dia tsy maintsy handeha taxi. Dia avy eo izy an, tsy maintsy haka an'i Kialanina iny. Dia rehefa samy mandeha tongotra iny amin'izay dia domo ho faty any ilay sipa. Dia avy eo mitsoaka e! Maty io dia mahalalaka ndry e! Azon-dry izany? Mety ilay hevitra fa ny hanatanterahana azy sisa sarotsarotra ihany an! Ka tokony matory ety ndry dia avy eo manaraka azy moramora e! Sa. Tena mety izay ry maman a! Fa mila tenenina amin'i papa aloha izany an! Oadray! Ty koa raha tsy efa maika ny olona tsy mba manondrana mihitsy ka! Fa ahoana ary izany? Aa! Aleo rangahy ny quatre quatre no entina fa tena tara indray a! Alao ity mihitsy no entina. Ohatray. Fa maninona daholo koa ary reto e? Fa misy inona ry se a? Ka tsisy mety mandeha reto e! Aleo rangahy aloha nen'i papa no entiko a! Papa mantsy tsy maninona na dia mbola hoe mandeha taxi aza loko. Ah dray fa naninona zany reto? Io ho eto fa tsy maninona e. Ok ary e. Lasa to dia velomina mihitsy ity fa maika. Oadray. Fa ahoana e? Toa tsy mandeha koa ty. Aa! Tena tara ary papa fa tena aleo angamba handeha taxi a! Ss! Dia haingakaingana koa nareo fa ss! Tonga aho zany dia lasa e! Iny fa lasa. Andana amin'izay ndry, araho. Mailo ndry a! Eny ry maman a! Ny tômôbila efa nasaiko nisy nanatitra ao amin'ny arabe ao. Lasa ary aho e! Dana. I Anjara a! I Anjara! Aleo tonga dia miditra rangahy. Efa tafiomana ve e? Ela be ndry a! Efa vita ka! Fa Jady a! Mahatahotra ny fijerin'ireo havanao anie ahy e! Ndry anie amin'izao manja kely e! Sady akanjo vaovao daholo ireny. Eny e, fa. Aa! Ela be izany fa andao tsika handeha fa taraiky be ka! Efa amin'ny valo sasany izao, tena tara marina a! Ndao ary e! Ndao ry dada a! Hum! Reniny ndry ry Kondisy a! Mahity ndry ry Anjara androany. Alao tonga dia veloma ny tomobile. Dominy iny dia avy eo mandeha mafy be dia tsy mijanona raha tsy any amin'ny mangina be any. Lazao e! Vita kosa angambako. Mihazakazaka miakatra any daholo ny olona. Aleo aloha mba ho any kely hoe. Ary aiza ary Jeremia teo? Aiza koa ilay rangahy iny e? Olivia! O ry Olivia! Tena loza a! Fa ahoana e? Andao, andao aloha ianao e! Voadonan'ny fiara ao amboniny ao Jado, maratra be! Loza ity, andao aloha! An? Maninona tsara? Voadonan'ny fiara hoa Jado! I Anjara, i Anjara. Jady a, aza mbola mihetsika mafy aloha se e. I Anjara. Mbola lasa mividy fanafody ihany izy. Ary, ary aiza i Maman? An? Tia rery Jady a! Jereo ty enao e! Tsy maintsy notapahana ny tongotra fa potika be ny tarehy. Tsy rariny e! Aa, aok'izay aloha ry Olivia a! Za kosa aloha a! Za kosa aloha tsy manaiky an'izao aho e! Ze olona nanao an'izao, ze nahatonga an'izao, enga anie mba ohatran'izao ny taranany. Marina e! Reto ilay fanafody tompoko. Ary aiza ny dokotera teo? Mbola lasa any ivelany any izy. Tena mamerina ny fisaorana re ry Anjara a! Soa fa vao voadona izy dia mba nanakana taxi dia nentinao malaky nankaty amin'ny hopitaly. Tena raha taraiky mantsy ny dokotera dia efa saiky ratsy a! Raha ohatra ka mbola nendrasana ny fahatongavanay tena taraiky. Tena misaotra re ry Anjara a! Aa tsisy fisaorana re a! Adidiko izany amin'ny maha olon-tiako azy. Anjara a! Tena azafady re! Ohatran'ny maneno ny telefaonina, maneno ny telefaoninanao ry Olivia a! Hay, hoe, hay Candice ity. Aleo aloha za hivoaka vetivety ary e. Allô, allô. Maty ve? Ny zanako e! Ary dia tena hoe i Jade mihitsy ve no nokendreny e? An! Tsy vanona ndry! Zao dia notapahana ny tongony ila, ny tarehy tsy lazaina intsony ny fahapotehany, tsy vanona ndry e! Manina tsara hoe ry maman? Zany e! Tsy ilozako. Aa! Tsy zakako izao. Sao dia izao aho dia hiala teto an-tanà. Any Majunga za mi-reserver ny vol andehanako any an-dafy. Tena zay no mety e! I Anjara, i Anjara. Fa maninona no izy foana no antsoinao e? Maka aina aloha ka! Tsy hoe mbola malahelo ny aminy aho fa enao le andreratena mihitsy no tsy tiako e! Makà aloha aina Jade a! Zany an! Aza mataotra ianao fa za anie tia anao foana e! Efa notiaviko ianao dia ho tiaviko foana mandrakizay. Ah ary Anjara a! Tsy hahasambatra anao aho no sady efa nampahory anao ny fianakaviako. Tsy tokony havelomako intsony. Aza miteniteny foana re ry Jady a! Ny vitako taloha aza efa nanenenako. Jereo, aiza izao izay Candice milaza hoe tia anao eo? Angaha izy eo akory amin'ny andro mampahory anao? Nefa i Anjara ity misahirana be aminao. Mifona rankizy a! Tena tsy tokony hisy hidiran'ny saranga ny fitiavana e! Oay! Jady a! Jady! Jady a! Aza ilaozanao ahy e! Jady a! Antsay! O ry anaka a! Jady! Natolotr'i Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Saranga. Tantara nosoratan'i Nyako Eseji. Novelomin'i Ary, Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Salohy, Kaina ary Miaritina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriamilolona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.